tanora sahy mandray andraikitra ny tenako, fianakaviana tsotra ary tsy mpanefoefo ny ipoirako, zanak'Antananarivo, Gasiray, Gasireny ary tsy vazataratasy. Ny ampita tambariny ny lalako raha nandeha nianatra aho fony kely. Ny aina toy ny ankamaroan'ny zaza malagasy rehetra. Tahiriny Rina Randriamasinoro no anarako. Rina no ahafantarany maro ahy. 7 taona aho ankehitriny. Lofo tamin'ny fianarana aho ary nianatra manokana momba ny fitantanana. Ray mpianakaviana ny tenako, nifantoka tanteraka tamin'ny famelomana ny tokantranoko ary nitady izay hasoa ireo zanako mianatra asy ireo taizako. Tsy afeniko fa tsy tao anaty eritreritro mihitsy ny hiditra amin'ny sehatra politika. Taty aoriana nefa nijery ny zava-nisy eto an-drenivohitra aho ka teraka tato anatiko no amposin'ny faniriana hirotsaka tsehatra amin'ny vantana. Niasa zahay na nisy aza ny tsakatsakany. Hany ka maro ny zavatra mbola tsy ara-dalàna ary tsy takony afenina ny tsy fidy fitsaranga. Hatreto aloha dia tao sahiran-dava eny ihany tsika vahoaka. Fotoana izao hijoroan'ny zanak'arivo. Izay no antony hirotsahako ho ben'ny tanàna. Fifaninanana eo amin'ny solotena amin'ny vahoaka madinika sy ny mpanamboly ity. Ny vahoaka ny manosika antsika, raha ny volabeny kosa no ianteheran'ny sasany mba hahazoana toerana. Fotoana izao ahafantarantsika fa na samy mpanao politika aza mbola misy ny ankolafiny. Ao ireo sasany efa zatra ny domo-tapany andoherany, mpanao tohatra fiakarana ny vahoaka madinika, kanefa na ny zavatra ilain'ireo aza tsy fantany akory. Tsy lehibe teto, tsy miara-mianatra amin'ny zana-bahoaka ny zanany ary tsy mahalala ny tena zavatra misy marina eny amin'ny fiarahamonina ny ankabeazana. Raha vato be sy fiotsahan'ny tany ohatra rehefa fotoam-pahavaratra no mampiorory ny olona eny am-pahamarinana sy ny manodidina, ny tondra-drano sy fako kosa ny eny ambany tanàna. Olana iraisan'ny rehetra ny delestazy sy ny fahatapahan'ny rano. Sahirana ny tanora amin'ny fitadiavana asa ary maniry indray anjara feno amin'ny fampandrosoana ny vehivavy. Fotoana izao andraisantsika tanana n'izany rehetra izany, sarobidy ny fotoana. Andao sika hanao dingana lehibe, isaorantsika Andriamanitra ny amin'izany. Manana paikady aho hampandrosoantsika ny tanàna, olona avy amin'ny vahoaka no ilaintsika. Fidio Rina Randriamasinoro, lalana faharoa amin'ny listry ny tiako Madagasikara.